Salamat olio, nananaku dia Alyssa. Na wana tawilna jiwu, ninara kunjayan tia javak. We are here in Antananarivo to learn about the importance of lemurs for the Malagasy people and environment. Etontan najiv sayam softun sawa, niatundia nayeto, dia yanacha. Salamat olio, nananaku dia Alyssa. We are here in Antananarivo to learn about the importance of lemurs for the Malagasy people and environment. Lemurs are mammals, but what is a mammal? Ni lemurien dia karazana mammifère, fa inona moa ny atao hoe mammifère? Mammals give birth to live young, not eggs. Ni mammifères dia biby miteraka fa tsy manatody. Ni lemurien dia biby feto Madagascar ihany no ahitana anazy. Biby mampinono izy io, mammifère izy izany. Quadrupède ihany koa izy ary mandeha amin'ny tongotra anankiefatra. Manana ratsana anankidimy, ohatran'ny olombelona. Ny halavany dia enina ka hatramin'ny 70 santimetatra. Mandritra ny enim-bolana voalohany dia ny reniny ihany no mikarakara ny zanany ka entiny eny an-trotrony ataony eo amin'ny kibony ka raha sendra latsaka na koa hoe misy fofona biby hafa dia manjary tsy tia ny reniny intsony. Rehefa feno roa volana kosa dia somary ovany ny fitondrany zanany ataonao am-babena ary amin'izay fotoana izay a tsy voatery ny reniny ihany no mitondra ny zanany fa mety ho vavy hafa ao amin'ny andehany misy azy ihany. Ny sakafon'ny lemur Catta na ny makia no andeha ho resantsika. Ny sakafony anaty ala. Alaiza moa no misy an'izy ireo any amin'ny alatsimo, izany hoe any amin'ny faritry Berenty no ahitana azy betsaka. Inona moa ny sakafo an'izy ireo? Voninkazo, voankazo ary ravina. Ny fomba fisakafoanany dia mifindrafindra monina ary mahatratra telo ka hatramin'ny efatr'andro izany fifindra monina izany na dia misy sakafo ary eo izany dia mifindra ihany izy. Tao amin'ny valan'ny zavaboaharin'ny Tzimbazaza kosa, ny sakafo izay omenan'ireo lemur Catta ireo dia sakafo voahomana ary karakaraina manokana. Sakafo izay misy manaraka ny vanim-potoana izany hoe fruit de saison. Toy ny akondro, paiso, paoma ary anisan'izany koa ny legioma, karaoty, voatabia, poireau, laisoa sy ny sisa. Ireo sakafo ireo dia kendrena ho sakafo madio ara-pahasalamana, voalanjalanja izay miatoka ny fahasalamany sy ny fiveloman'ny ray manontolo. Ny rano kosa dia omena manokana izy ary rano madio. Hitantsika teo ny fomba fiainan'ny lemur Catta fa raisao tokoa ny lemur Catta dia amin'ny fomba ahoana ny entiko miaro teny. Voalohany indrindra, iza moa ireo fahavaloko? Eo ny bibilava, eo ny fosa, fa indrindraindrindra eo ny olombelona. Manoloanan' izany, ny fomba voalohany entiko miaro tena dia miaina ao anatin'ny andiany izahay. Ankoatran'izany, raha mahita fahavalo ny ray aminay dia raikitra ny hika fanairana. Raikitra tokoa nefa miady dia ny lahy no mijanona miaro ary ny vavy kosa afaka mandeha mitsoaka miaraka amin'ny zanany. Fanahoana marina moa no hatahoranao lany tamingana ny lemur Catta. Anisan'izany ireo izay voaresaka teny aloha teo dia ahitantsika ao ny biby, ao ny olona. Nefa ny raha ny olona no resantsika, izy ny anisan'ny tena mahalany tamingana an'io biby io. Satria nahoana? Ao no hoanina izy ataony sakafo, ao no hazaina izy izay atao ao an-trano. Nefa ny tsy ho araky ny fiepetra tokony ray hoan'ny le biby ny sakafo menana azy mahafaty azy. Eo koa ny zaza teraka izay anankiray ihany tsy mihoatra ny roa nefa maty mety ho maromaro ihany. Dia eo ihany koa ny dorotanety izay anisan'ny mbola maro be mpanao indrindra eto Madagasikara nefa rehefa tsisy ny hazo tsisy hitoerany, rehefa tsisy hitoerany tsisy ny sakafony. Dia aiza nefa rany maty izy izany dia lany tamingana. Mitadiavaka karazana hena hafa fa zandi lemur Catta no hoanina. Faharoa manaraka izany arovy ny ala. Fahatelo dia sao ny tany amokatra kokoa. Ary farany mba mila fiaraha-miasa miaraka amin'ny fanjakana ahafahana miaro an'ireo biby lany tamingana ireo. Maninona ary no ilayntsika ny arovana lemur Catta na ny makia?
Fantatsika fa zavaboary mananaina ireny le lemur Catta. Ka noho izany a, manana anjara toerana sy ny lanjana eo amin'ny firindrany tontolo iainana misy azy izy. Eo amin'ny biby samy biby ohatra, dia sakafo ho an'ny biby hafa izy toy ny fosa. Ka raha sendra lany tamingana dia mety isy fiatraikana amin'ireo biby ireo izany. Mety ho tozarizary ny fiainan'ireo biby ireo na koa mety ho lany tamingana ihany koa. Ireo zava-maniry indray a, dia mandray anjara amin'ny fampitomboana sy ny fiarovana ny ala ny lemur Catta amin'ny alalan'ny fanaparitahan'ny vo avy amin'ny voankazo izay hohanina. Raha amin'ny lafiny ekonomika sy ny siantifika kosa dia fantatsika fa biby tsy fahita afa-tsy eto Madagasikara ny lemur Catta, ka noho izany dia mahasarika ny mpizahatany hitsidika ny nosintsika. Mahasarika ihany koa ireo manam-pahaizana mba hanao fikaroana eto amintsika sy hanatanteraka tetikasa mahakasika ny fiarovana tontolo iainana. Ka noho izany a, mendrika no arovana ny lemur Catta. Ini di pandai ya, aneh. Ini satu loh, punya. Aruba, arubanai.